Coming na soir na timdran no safitrindrana amin'izao fotoana izao vaky alina tamin'ny iraka dia folora mantsy ny feflo amin'ny fokotany valava timo ka mampivarina ny irendrany ny sisony amin'ny faritry ny komina ho tafatsangana to anatin'ny andro vitsy ny governemanta vaovao ho ny prime ministra Ravelonarivo Jean tsy fotoana ny filalovana sy ny nofinofo intsony izao ny prime ministra vaovao nandritra ny famindra-pahefana teny mahazo arivo androany Naverina tamin'ny filohan'ny tetezamita teo aloha ny fitantanana ny vondrona mapara amin'ny mafiloky mpanorina azy. Andinika manokana mikasika ireo solombavim-bahoaka tsy manaja ny fitsipika anatin'ny feny vondrona ny Bureau National raha nambara ny mpitondra teny antoko. Feny solika amin'izao fotoana izao ny ranomasina amin'ny serana tsamin'ny Tomasina. Sambo iray novaky tolakandreo nandritra ny fampidirana azy tao amin'ny serana tsamy. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no iarahantsika eo anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao miaraba tompoko ary manasa antsika anaraka ny vaovao hoatra amin'ny farany. Anisan'ny vaovao andrasan'ny maro amin'izao fotoana izao ny mikasika ny fitadiavana ny vatany Felicien Rakotomalala izay kopikole any Deo Rakotovao efa mahery ny 60 ora amin'izao fotoana izao ny ora nanaovana izay fikaroana izay marobe ireo tompona andraikitra na avy amin'ny solitena mpanjakana na mpanakanto ary indrindrandrindra moa ny avy eto amin'ny solitena ny TV Plus Madagasikara izay tarihiny flota le jeneraly no tongy eny amin'ny andohan'ny mandritsaiza mitrangany izay loza izay mbola hinana toerana ihany koa hatramin'izao fotoana izao ny ekipany TV Plus efa vonoana hoe i Abraham Razafy afaka mitantara hoe manao hoana moa amin'izao fotoana izao aiza ho aiza izay dinga ny fikaroana ny vatany Felicien Rakotomalala izay. Ya, mahainanao manontiana mivantana avy aty andohan'ny mandritsaiza no misy anay amin'izao fotoana izao ho mitohana izany sy ny fikaroana ny vata mangatsiaka ny Felicien Rakotomalala kopikole ny teora kotovao tany fitora sy sasany teo no nanomboka hita ny fatana mangatsika ny Felicien Rakotomalala ary mbola eo a lao anatiny asa tanteraka zany sy ny mpamonjona amin'izao fotoana izao efa hita izany ny razana amin'izao tsimbireka izao tany fitora sy sasany teo nanomboka hitany mpamonjy fony ny razana ary amin'izao fotoana izao dia mbola eo ampifikirana izay razana izay ny mpamonjy elatsiny moa izany noho ny somary faratsiny ny fifandraisana ao ampijiritsika eo ihany Abraham Razafy mitondra antsika fanampanazavana makasika izay fizotrany sy ny fitohihan'ny fikaroana any vatany Felicien Rakotomalala izay asaina moa ianao izany Abraham mba haka toerana tsaratsara kokoa ahafahan'ny mpijery sy ny mpiaino ihany koa mahazo tsara ny hoe manao hoana izay fikaroana sy ny dingan'ny fitadiavana eny andranomanitra izay izay fa mandra-pahavon'izay dia tohizantsika aloha ny vaovao makasika ny toetr'andro ny voaka andranomasina androany ilay rivo-doza tsezaraky nitatitry ny sampana mpamantatra ny toetr'andro tany amin'ny 5-70 kilometatra atsinana ny Mananjary no nisy ny fohibeny raha ny fanazavany teo anivon'ity sampana mpamantatra ny toetr'andro hatrany mbola miatra hatrany ny loza mitatao ny amin'ny faritra sasany toy ny amin'ny amorony manisy matsiatra ambony sy orombe ifanampanazavana avy hatrany ary rehefa avy namakivaky ny distrika ny fanandrino sy Mananjary ilay andro ratsy dia nivoaka andranomasina ka tany amin'ny 5-70 kilometatra atsimo atsinanany Mananjary no nisy ny fohibenyilay rivo-doza Tsedza manony dian'ny mianatsimo atsinanana hatrany izy io ary mahafaka 5-40 kilometatra isanora ireto faritra ireto dia mampiatra hatrany ny filazana loza mitatao na ny lokomena ny faritra moromany matsiatra ambony iorombe atsimo atsinanana atsinanana fatovavy fitovinany ny distrika ny fianarivo atsinanana soanyalany vongo tomasina voalohany sy faharoa mandritsara ary sainte marie mandray ny lokomanga kosa ny distrika rehetra ao anatin'ny faritriboendy menabe melaky petsibok itasy bongilava aloatra mangoro analamanga sy vakinakaratra miampy ny distrika nandilamena ambarafaravolo ambatindrazaka moramanga anosipeanala analalava
Antsui, sy Port Berger. Foana kosa ny filazana loza voarakitra ireto distrika ireto: Morombe, Sakara, Toliara voalohany sy faharoa, Betioky Atsimo, Ampani sy Belo. Ny mponina mitoetra amin'ireo faritra mora tondraka dia hiangaviana hatrany, hitandrina amin'ny fiakaran'ny rindrindrano sy ny fiotsahan'ny tany. Ny mpanjono sy ny mpitatitra andranomasina eo anelanelan'ny antsirana sy maintirano ary isentimarisy hitoeran'ny aro mba hitandrina ihany koa fa ahery dia ahery ny ranomasina. Vaovao hono mahakasika hatrany izay fandalovan'ny rivo-doza izay dia foky tany telo ao amin'ny kômina Soavina Tsimondrano no safotrindrano amin'izao fotoana izao. Vaky alina tamin'ny iraika ambin'ny folo ora mantsy ny fefiloha amin'ny foky tany Vailava Tsimo ka nampivarina ny ranony sy sandy ao amin'ny faritrin'ny kômina. Mbola tahorana ny akaran'ny avon'ny rano hoy ny ben'ny tanàna ny Soavina satria mitohy hatrany ny fiotsahan'ny fefiloha fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Joela Ranjato Arivelo. Rano be avokoa ny manodidina ny kômina Soavina hatramin'ny alina. Tsy mitsaha miakatra ny ahavon-drano hatramin'ny havakisan'ny fefiloha mampisaraka ny renirano sy saony amin'ireo fokontany maro ao amin'ny kômina Soavina. Alina tamin'ny raika ambin'ny folo ora mantsy no vaky ny fefiloha ao amin'ny fokontany ny Vailava Tsimo. Zay zao hatramin'ny alina no efa nanomboka ny taona entana satria efa nisy alerta hatramin'ny alina. Teo eo amin'ny tamin'ny valo teo zany dia nitsoka sifile ny quartier mobile. Hoe mefa manao menasy le ovaky le digy de efa nitominay daholo ny entanay fa misy olona sasatsasany tsy mety miala fa hoe nikosoanay tsy azona iloza na ny zao anay tsy azona de efa io izy tonga io tokoa zay vao mikoropaka. Misy faritra zany tena difitry ny rano, misy faritra ivaiva ioarany ny rano iny a, de misy faritra mbola tsy tratra an'le rano fa tsy maintsy alemy ihany de iotsaka ao satria ny rano mitombo ihany. Maro tamin'ireo mponina no tsy hafa nanavitra ny entany tao an-trano. Tampoka ny fahavakisan'ny fefiloha sy ny akarany ahavon-drano. Nafoy avokoa ny ankamaroan'ny fananana ho an'ireto mponin'ny kômina Soavina ireto. Vaky ny fefiloha tsy hitantsony izay azo atao zany amin'ny ankapobeny satria dia efa samy miezaka manavitry ny ainy zany na ny olona zany sy ny fianakaviana sisa fa raha ny fananana aloha dia efa tapitra potika avokoa ary tsisy voaray afa tsy ny hoe vatatena sisa no navotana amin'ny ankapobeny. Tamin'enina zany e dia efa entomboka amin'ny vombonina dolodolo zay na ny bata anina dia terika zany moa fa vaky be dia tsy azo nanovana ntsony dia zay zany no natonga anay hoe bata aloha zay vao bata alongany dia amindana miakatsyry ambony ry daholo dia mifamonivony teo dia tsy tsisy tavavoaka ny entana sasany fa tavela ao daholo. Ina daholo zany zao le mbola tena tavela ao ohatra? Mivilany, mivili zao mbola ao. Ahoana io fiara eo avelanao io koa mbola anareo? Fiaran'olona mipetsaka eto aminay eto. Dia divitry ny rano, tsy voavonjy tsony ireto ara teo isaika tsy voavonjy. Miisa dimanjato sy arivo mahery ireo trabony ao amin'ny kômina Soavina. Trano mahery ny dimanjato no tratra ny todra rano ary tanimbary 2.7 hektara no safotry ny rano tanteraka, izany hoe ireo tanimbary rehetra ao amin'ny kômina Soavina. Fepetra vonjy maika no raisin'ny kômina ny nametrahan'ireo trabony any amin'ny EPP ao amin'ny kômina. Tsy maintsy izy kosa nefa ny fepetra manokana ho raisin'ny kômina aorian'ny fienan'ny ahavon-drano. Hojerena manokana ny amindran'ireo mponina izay nanorom-ponenana tamin'ny faritry ny fefiloha ao amin'ny faritry ny kômina. Ny fokontany Vailava ny atao hoe tena niatra mihitsy zany le atao hoe trabona amin'izao fotoana izao a, fa aoriana amin'izao zany dia misy ny fandaminana izay ho atao eto amin'ny kômina mikasika indrindra ny toerana anaovana fanorena. Mbola atahorana ny toizan'ny fiakaran-drano. Maro amin'ireo arabe ao anatin'ny kômina Soavina ny dibo-drano sy tsy azo alehy intsony. Mbola nitohy ihany kosa ny famonjena ireo olona tavela amin'ireo tanàna dibo-drano ny tolakandro teo. Saika ireo olona tsy nahafoy namelan'ny fananany avokoa sisa no ankamaroany ireo novonjena ireo raha nambarany ben'ny tanàna. Miara-miasa mpitandro filaminana izy ireo amin'ny fitsirahana ireo olona mbola tavela amin'ireo tanàna dibo-drano. Nampiandraiketina ireo andrimasom-pokon'olona kosa ny fiambenana ny fananan'ireo mponina. Misy amin'ireo fanaka sy fananana tamin'ireo trano dibo-drano moa no lasan-drano. Tsy vitsy ireo olona nanao asa fanangonana ireny fitaovana ireny androany. Efa tamin'ny taona 787 no nisy ny fahavakisan'ny fefiloha tao amin'ny kômina Soavina.
Faiverneny andoalmandrisa izany isika efa vonona amin'ny antso atarobe ao i Abrahama. Manao honina marina i Abrahama ny resaka mahakasika ny hoe fahitana ny vatany ty Felicia Rakotomalala, satria efa hatramin'ny atoandro nefa nandeha izay resaka izay hoe efa hita izy nareo moa mbola eny an-toerana, afaka manamarina ve, manao honina izany fivoarana izay fikaroana izay? Ea, mahainanao mankina, tamin'ny fitorasy sasany teo izany no nanomboka hita ny vatana mangatsika ny Felicia Rakotomalala kopikolehany teo Rakotovao. Amin'izao fotoana izao dia mbola eo am-pamoahana ny razana ny mpamonjim-poana hatramin'izao tsika miresaka izao, izany hoe tao anatin'ny avoray aloha izany izay, dia mbola eo am-pamoahana ny razana satria mbola atahorana ny fiotsahan'ny tany avery ambony, fa mbola mitandraka mitandra ny mpamonjim-poana amin'ny famoahana ny razana satria dia mbola atahorana ny fiotsahan'ny tany izany. Ny vaovao izany, ny vaovao tena marina vatana avy aty Andrakomasina dia tamin'ny fitorasy sasany teo no nanomboka hita ny vatana mangatsika ny Felicia Rakotomalala. Hatramin'izao fotoana izao a dia mbola eo am-pamoahana ny razana ireo mpamonjim-poana. Raha ny zavatra hita ety an-toerana dia miankohoka ny razana ary tafiditra eo anelanela ny batery na ny mur de soutiennement ny lamosy ny trano ny Felicia Rakotomalala. Raha ny fidirana azy dia miankohoka izany, izany hoe mbola eo am-pamoahana ny razana moa amin'izao fotoana izao ireo mpamonjim-poana ka mbola sarotra na ny famoahana ny vaovao aty an-toerana satria dia tsy azon'ny mpanao gazety idirana ato anatin'ny toerana iasany ireo mpamonjim-poana izay. Ny tafiditra voatsindry tao anatin'ny tany mur de soutiennement na ny batterie izay mianjera no misy amin'ny Felicien Rakotomalala raha ny fidirana azy aty an-toerana amin'izao fotoana izao, izay no karazany hoe fitsiry voalohany izany, karazany hoe nahafaty anazy izany hoe voatsindry teo anelanelany ve ny mur de soutiennement sy ny lamosin'ny trano misy anazy. Nanomboka tamin'ny telora omaly izany no nitadiavana ny razana ary tamin'ny fito ora teo no tazana izay razana izay. Manomboka mbola mitohy ihany izany amin'izao a ny famoahana ny razana ataon'ireo mpamonjim-poana ary dia misy lohany izany sisa no mbola esan'ny mpamonjim-poana avoaka. Amin'izao fotoana izao ampatevina hatrany isika fa mbola mila ao anatin'ny fitandremana tanteraka izany ireo mpamonjim-poana amin'ny famoahana ny razana satria mbola atahorana irotsaka ny tany eo ambonin'ny razana satria dia misy karazan'ireny sofiny na kasikety ireny ny vodin'ny trano ary eo ambonin'ny dia mbola misy beton ngezadingeza sy ny tany izay mavesatra dia mavesatra karaha misy ny ataontsika hoe geste na fietika sy voahevitra ao anatin'izay famoahana ny razana izay dia mbola atahorana mafy irotsahan'ny tany sy mbola hiteraka ny loza afo. Mbola mitohy izany ny famoahana ny razana amin'izao tsika miresaka izao ary azotsika inona fa anatin'ny adiny iray io ny ovoavoaka izay razana ny Felicia Rakotomalala kopikolehany teo Rakotovao izay. Manamafy moa ny fianakaviana izay isa mbola olotra tanteraka ary mbola tsy manaiky ny anontaniana amin'izao fotoana izao fa dia ny akanjo manaovany Felicia Rakotomalala tokoa no hita fitazana amin'izao fotoana izao. Tery dia tery ihany koa ny toerana iasana sy amoahana ny razana ka mbola mampanamisarika na ny famokana ny vaovao izany na ihany koa ny famoahana ny razana. Raha misy ny fantaniana tianao apetraka mampitiana andriambolina vonina amaly an'izany izahay ya mbola ao ve ianao i Abrahama, afaka fantarina ve hoe manao hoana moa izany ny resaka fandaharam-potoana amin'ny fiandrasana anazy? Somary mikasikasika kely ihany koa ianao raha toa ka maka toerana tsaratsara, averiko ny fanontaniana teo misy fandaharana manokana ve ny mety hoe fiandrasana ny razana toy ny atao amin'ireo mpanakanto hatramin'izay? Ny fanontaniana mampitiana hatreto aloha izany a dia tsy mety mamaly ny fanontaniana mihitsy ny fianakaviana fa raha ny resaka mandeha
dia mbola ifampitika izy ireo amin'izay fandaharam-potoana amin'ny fiandrasana sy toerana andevenana ny razana izay fa amin'izao aloha izany dia mbola mifantoka tanteraka amin'ny famoahana ny razana ny mpamonjivoana ary mbola na ny vaovao avoaka ary dia mbola tsy everan'ireo mpamonjivoana avoaka izay vaovao izay hoe efa hita ny razana fa mbola ao anatin'ny asa tanteraka izy ireo amin'izao fotoana izao saingy adikitsika mpanagazety moa ny mampita ny vaovao ary dia izay ampafantarina amintsika izay izany fa tamin'ny fito ora sy sasany teo no nanomboka hita ny razany fisiarakoto malala ary dia mbola ao ampamoahana ny razana ny mpamonjivoana amin'izao fotoana izy koa averiko hatrany fa mbola tsy manaiky miresaka ny fianakaviana saingy raha ny resaka ny fanaovan'izy ireo tamin'ny atoandro kosa dia hoe mbola ifampidinika izy ireo amin'ny fandahara tsy ny somary tapatapaka kely sy abrahama raha fitinina moa izany ny zavatra nambarany teo dia voamarina amin'izao fotoana izao ary efa hita ihany koa fa Felicien Rakotomalala na ikopikole ny teorakoto vao dia maty tokoa ny anjerany izay tany izay teny andohan'ny mandro seza efatra amin'ny omaly no nisiny fikaroana ary raha nambarany abrahama teo dia tamin'ny fitora sasany avao ity izay razana izay ny fianakaviambe ny TV Plus Madagasikara moa dia maneho ny miara-miory amin'ny fianakaviana amin'izao falasana ny Felicien Rakotomalala izao toizana eto ihany moa ambara amintsika ihany ny mety ho programa na ny fandaharam-potoana makasika ny mety hoe fiandrasana ny razany amin'ny Felicien Rakotomalala fa toizantsika hatrany vaovao raha iverenana dia nisy ny fitsidiana nataon'ny flo era jaunarmampianina teny maninaritro androany sy nambarany to anatin'izany fa isy ny fandraisana fepetra makasika ny fananganana fotodrafitrasa amin'ny faritra iva eto andrenivohitra nanatitra fanampiana ho an'ireo trabona ihany koa androany sy ny filohan'ny repoblika era jaunarmampianina ary antsika ny fanajadiana makasika izay anisany ireo traboina vokatry ny rotsakorana ny sesesy tamin'nyity herinandro ity imisa sy ny zanany avy eo amin'ny fokotany manaritsy hoantsinanana raha ny fitantarany tsy nisy ny raisina intsony tao an-drano ny fapotiky ny rano avokoa tsy afaka manao ninonantsony angoa izy mivady amin'ny famelonina ireo zanany fitomenata tena fiany rano tena fiany mihitsy ny tongotra ary tomo masaka mandringaringa mandeha za tsy miasa tsy afaka mivarotsa volivalotana lany a mivadiko tsy mahita asa dia mipetraka fotsiny amin'izao zao izay mivady a araka ny fitarainany mponina tsy misy intsahana intsony ny fokontany rehefa fotoana ny orina tahaka izao voaterina findro amin'ny ans ampefloa izy ireo araka ny fandamina ny fokontany sy ny fitondram-panjakana tsy maintsy misy ny fanaraha-maso ny fahasalamana momba ireo mponina ireo kosa ny mpitsabo tompona andraikitra isan'ny aretina tsy maintsy hanaovana fizarana matetika ny kohaka sy ny tazo aretina mpitranga tamin'ireo zany dia ny kohaka dia ny arety kibo dia ny arerahana dia ny arety maso ny arety tenda sy ny arety kibo dia zahay nefany moa di opratanina moa zany resaka fanafody kelikely any aloha fa na zanyna afaka nanatanterahana n'la asa fitsaboana tamin'ireo mararo ihany zany tsy azo jerena fotsiny itranga tahaka izao hoy ny minitry ny atitany fa tsy maintsy andraisana andraikitra ho jerena manokana ohatra ny fiainan'ireo mponina ireo aoriany fotoam-pahavaratra ny tanjona zany a tsy hijanona atreo ny fikarakaranandreo olona reo satria mbola iverina any aminy izy a tsy maintsy isy ihany ny suivi izay atao hoe arakaraky ny filana misy eo amin'ireo olona reo a fa ny zavatra mahafinaritra dia zao miaraka amin'ny fitondram-panjakana mandrakariva zany hoe eo anilan'la vahoaka mandrakariva traboina fitondram-panjakana nanambara kosa ny filoham-pirenena androany fa mila atao maiky ny fananganana fotodrafitrasa mba hisoroany fiverenany tranga tahaka izao ho taona ny fanadiovana ihany koa ity taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo ity ho hiatrany ny filoham-pirenena efa miatsonana zavokoa amin'ny resaka fahadiova ity taona ity dia taona fahadiovana sy ny fanadiova fanadiovana tananatsika fanadiovana anafonyfaka fanadiovana ireny lakandranoreny a satria efa ny fiarakaranandreny no vitatsika dia efa betsaka no vaharonana azanyzany fa dia zao misy nandraikitsika fitoramanjaka fa misy nandraikitsika tonareavokoa matoky izay a fa iaranasika manompoko zao a
Tonga nanolotra fanampiana tamin'ny ANSMP filohandroan'ny delegasiona notarihan'ny filoham-pirenena eran-jaonan'ny mampianina. Isan'ny entina tamin'izany ny vary, ny voamaina, ireo fatapera sy ny fanafody entina hanadiovana ny rano. Fa raha iverenantsika kely mahakasika ny fandaharam-potoana ny fiandrasana ny vatan'ny Felicien Rakotomalalana ny kopi kolea ny Teo Rakotovao dia fantatra izao fa alefany amin'ny morgue izy ao arian'ny fanisorana anazy ao ambanin'ireo tany ireo hoentina hodiovina ao arian'izay kosa dia hoentina avy hatrany eny amin'ny tranompokon'olona Analakely Rampitso Atoandro indray kosa izy no iainga handeha ho an'Toliary mialohan'ny hitondra anazy any Vohipendro misy ny fasandrazany. Entina eny amin'ny tranompokon'olona Analakely izany amin'izao alina izao arian'ny fanadiovana eny amin'ny morgue. Eto moa izany dia mamerina hatrany ny hoe miara-miory amin'ny fianakaviana iray manontolo ny ekipa ny TV Plus Madagasikara manoloana an'izao falasany Felicien Rakotomalala na ny kopi kole ny Teo Rakotovao izao. Tratra ny aretikibo sy fivalana avokoa ny ankamaroany ny ankizy mipetraka eny amin'ny faritra iva eto andrenivohitra. Ny fiakaran-drano eny amin'ny tranompony eny amin'ny faritra iva no tena mampirongatra ny aretina amin'izao fotoana ny fahavaratra izao, indrindra tamin'ny fandalovan'ny rivodoza raha ho an'ny fokontany nangarangarana manokana. Ny loto sy ny fako rehetra mitambatra amin'ny rano manenika ny tranondrompony eny an-toerana no anisan'ny antony tena mampirongatra ny aretina raha ny fitarainan'izy ireo. Fanazavana eo amin'ny sarin'ny mbola mitoy miakatra avokoa ny rano amin'ny faritra rehetra eto andrenivohitra hatramin'ny androany noho ny mbola fitohizan'ny rotsakorana. Rano maloto mifangaro amin'ny fako sy ny maloto rehetra avy any amin'ny lavapiringa no iainan'ny mponina eny amin'ny faritra iva ary efa tafiditra any an-tokantrano. Mirongatra arak'izany ny varanaretina. Lasibatry ny aretikibo sy ny fivalana ny ankizy rano fitarainan'ny mponina. Ny aretina mahazo an'ilay ankizy ety izany a aretina fivalanana. Satria le miroboka an'le randro zareo tsy mazaka an'le izy de miteraka aretina ho an'le ankizy le izy misy marary kibo le ankizy mivalana. Rehefa mandeha mianatra izy zany de tsy maintsy miroboka an'le rano de avy mianatra koa izy tsy maintsy miroboka an'le rano de lasa miteraka aretikibo hoandry zareo le izy. Le manatona tobim-pahasalamana zany hoe alefa eny amin'ny dispensera ry zareo dispensera eny Nosopatrana de efa misy tompona andraikitra momba an'izay eto amin'ny fokontaninay zany. Nanolotra vahaolana vonjy maika ny avy eo anivon'ny fokontany raha nambaran'ireo mponina. Misy arak'izany fiaraha-miasan'ny fokontany sy ny dispensaire eny an-toerana amin'ny famatsiana ny fanafody ho maimaim-poana entina hisorohana ny fiparitahin'ny valanaretina raha anita eto amin'ny fokontany ny angarangarana. Eo amin'ny pejin'ny politika ho tafatsangana ao anatin'ny andro vitsy ny governemanta vaovao ho ny prime ministra jeneraly Ravelonarivo Jean tsy fotoana ny filalaovana sy ny nofinofintsony izao ho ny prime ministra vaovao nandritra ny famindra-pahefana teny Mahazo arivo androany. Dikan'ny fampandrosoana izao ho ny prime ministra vaovao raha tafapetraka ny prime ministra Teo Alokolo Roger ny fototra anomboana ny fampandrosoana. Tsy maintsy vonina hiasa mafy ny ministra rehetra ho antsoina andrafitra ny governemanta vaovao ho hiatra ny prime ministra ny jeneraly Ravelonarivo Jean fanadiadiana vetrany. Tamin'ny folora maraina no nanomboka ny fanaovan-tsiny teo amin'ny prime ministra Teo aloha Kolo Roger sy ny prime ministra vaovao jeneraly Ravelonarivo Jean. Tsara ny vokatry ny tampiasany hoy ny prime ministra Teo aloha Kolo Roger raha nanokatra ny lahateny ny tena nandritra ny famindra-pahefana. Anisan'ny zava-bitan'ny governemanta raha ny nambarany ny fampandriana fahalemany ny faritra tsimonosy sy ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka amin'ny ankapobeny. Nankasitraka manokana ny safidin'ny filoham-pirenena ny tenany tamin'ny nisafidianan'ny jeneraly Ravelonarivo Jean. Eto aho dia tsy misalasala manambara raha azo atao fa tsara ny safidin'ny andriamatoa filohan'ny repoblika raha nanendry anao. Ampiralahiana no anaovantsika izao famindram-pahefana izao araka ny fomba amam-pirim-panao demokratika. Nambaran'ny prime ministra vaovao kosa fa mora tamin'ny nanaiky ny fanendrena azo prime ministra raha nantsonin'ny filoham-pirenena ny tenany tsy maintsy manaiky aho izy amin'ny mahamiara-mila. Afaka andro vitsy no hitsangana ny governemanta faharoa ao anatin'izao repoblika fahefana izao hoy ny prime ministra vaovao. Tsy nanome fe-potoana mazava ny prime ministra ny amin'ny fotoana hananganana izay governemanta vaovao izay. Nilaza izy fa misokatra amin'ny ankolafokely rehetra ny tenany amin'ny dinika sy ny fifampiresahana raha resaka fampandrosoana firenena no atao. Nampiseho ny fahavononany hampandroso ny firenena ny prime ministra vaovao tamin'ny lahateny nataony. Miandry antsika tsirairay, miandry ny tenako. Fitiany teniko anankiray
rehefa misy zavatra amboarina ka amin'ny fitiavana amin'ny fo madio ny anaovana anazy dia mandeha ho azy ny fandrosoana. Zay zavatra zay de mitaky fiovana toetsaina, fiovana toetsaina hoentina hampandrosoana ny firenena. Efa mahery ny 50 taona isika nahazo fahaleovantena. Tokony mba hiova isika malagasy, tokony mba hanana fiovana fa tsy dia hipetraka amin'izay depary tany 1960 izay ihany. Tsy mbola fotoanan'ny resaka politika izao ho ny premier ministra lehiben'ny governemanta. Ho avy ny fotoana hanaovana izany raha ny fanazavany nandritra ny tafana tao tamin'ny mpanao gazety ny maraina teo. Tsy manao interview lava tsika pour le moment satria mbola misy fotoana zany hiantsoako anareo rehetra eto miara-misakafo. Fa ny tsy tiako fotsiny zany a tanareo ny gouvernement misy mbola tsy anahy dia zaho le franc dia aleo zany composeo hiantso anareo miara-misakafo ity hiantso anareo rehefa andeha amin'ny partout na assemblée ina programme. Fa ny teniko tsotra aminareo zany dia mba hiara-hiasa amiko anareo. Io tsisy forcé fagnatsika zany manana rôle très important anareo amin'ny fampivoarana sy ny fampandrosoana ny Madagasikara. Raha ny nambaran'ny premier ministra vaovao hatrany dia anana endrika vaovao ny governemanta ho atsangana eo ary hitondra fanovana mitondra mankany amin'ny fampandrosoana no tanjona. Ho fantatra afaka andro vitsivitsy arak'izany ireo mpikambana amin'ny governemanta Ravelona Rivo raha ny nambarany. Navezy amin'ny filohan'ny teteza mety atao aloha ny fitantanana ny antoko mapara amin'ny mahafilom-panorona azy 7 ireo olona mandrafitra ity birao nasionaly ny antoko mapara ity anisan'izany Kristina Razanamasoa izay voatendry ho mpandrindra nasionaly. Andinika manokana mahakasika ireo solombavimbahoaka tsy manaja ny fitsipika anatiny feny antoko ny birao nasionaly raha nambarany mpitondra tenin'izy ireo Pierre Holder Androany fanadiadiana. Tamin'ny volana septambra 2023 no nitsangana ny vondrona mapara ny atrehana ny fifidianana solombavambahoaka. Tafatsangana araka ny lalàna ary mipetraka eny amin'ny ministeran'ny antany ny antota taratasa rehetra mahakasika ny vondrona hoy ny mpitondra teniny Pierre Holder. Tsy afaka napetraka ho folom-pitantana ny mapara andriamatoandry ny Irina Rajoelina tamin'ny fotoanandro amin'ny mafilohan'ny teteza mita azy hoy ny mpitondra teniny vondrona. Tsy filohan'ny teteza mita intsony andriamatoa Andry Rajoelina ankehitriny ka rariny loatra ny famerenana ny fitantanana ny mapara eo ampilatanana hoy Pierre Holder. Ny filoha arak'izany no mitantana sy manindry ny birao nasionaly. Misa 7 ny olona mandrafitra ity birao nasionaly vaovaon'ny vondrona miaraka amin'ny président Andry Rajoelina ity. Coordonnateur général manomboka izao Ramatoa Kristina Razanamasoa, porte parole Pierre Holder Ramaolomasy, vice-président Kristina Razanamasoa ihany zay efa vice-président ny fianaratsoa izy teo aloha fa sady nampihinana ny coordonnateur général zany ny andraikiny, dia vice-président ihany koa Elize Ratsiraka, Augustin Andriamananoro ary Rajason raha aroarolala Tinoka Robert. Ny conseiller zay tsy nisy teo aloha fa zay vao nitendrena amin'izay Naivra Oldina, Florent Rakotoarsou, Jacques Andriatahir Lalao, Paul Poude, Yvon Rasoa Randrezanak'olona, Eric Rakotomanga, Jean Remy Randriamanjaka, Hermanina Razafimahef, commissaire au compte Tsiebo Mahaleo, misy secrétaire exécutif Mirana Razafindrakotradzona, trésorière Rayevolola. Ireo zany ny birao nasional vaovao miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Raha nanontanin'ny mpanao gazety ny tena ny mahakasika ireo solombavambahoaka nanangana vondrona mapara hafa dia nanambara fa efa nanaiky ny fitsipika anatiny mifeny vondrona ireo solombavambahoaka rehetra mitondra ny anarany mapara ary efa nanao fanekena manokana ny anaraka io fitsipika mifeny vondrona io. Averiko kely le hoe rehefa nanamoaka fanambarana ny CES hoe reto ny vokam-pifidianana zay ho lano solombavambahoaka dia nilaza anarana izy ranona mapara sy ny sisa sy ny vondrona hafa zany. Tsy nisy tamin'izay hoe mapara prime, mapara bis, mapara 3, 4, 5 mapara miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Andinika manokana ny fepetra ho raisina amin'ireo solombavambahoaka tsy mankatony fitsipiky ny vondrona mapara arak'izany ny birao nasionaly ho ny mpitondra teny.
Fensul kem zovton zoniran masnom sirana tsambni tomasn sambirai nitchato nitula kanjteo novak nandija ni fampirana stom nitirana tsamb funduna maftamike nandija ni ftona nampirana zilai samb fizentaj keni favakisa ni ftera tsulk ranitat chi patrika sul nirina web ni tv plus a tomas nazaratsi keni fan zavanti Samburai você caiu se você mola se amtra sambu ni tomas Unyara ni afafakisi na tuku ni tamu niruhura tulakantimu. Nini tuska mafilota na toni la ere morka era tarka ere sambu. Vomidra omisira sambu ntumafi untira kaniluza ranfana zavana alzu. Vugan dia vaka ni fitairiza na suliki nami rezervuara nila sambu. Kanitorita ka ina niran masu na mandida misira sambu ntumafi na vkua. Ere sulika aftaunati ni tisambu zenyara ni afafakisa na iteyi. Sambo kitondra conteneur antsina hoe julas ity sambo niarany fafakisana ity tsy mbola misy satria entana very alatsaka tao an-dranomasina taoriana izay fafakisana izay ny zany dia najanona avokoa ireo asa rehetra natao tao anatiny aseransambony atomasina indrindra tao amin'ny nictesel izay toerana niarany aloza taorianany fafakisanailay sambo fipartany ireo asoloky tamin'ny dimora ariva teo no tonga tena antoerana nijery fotony ny zava-misy ny tomondraikitra avy anidy ny seransambo ny atomasiny ka noho izany dia hoisy ny fepetra ho raisinyizy ireo kanisy ny fepetra ny raisina aloha treto raha ny fanazavana azo dia ny fiarovana tsy partany ireo solika amin'ireo ranomasina manodidy ny seransambo ny atomasiny Aketa aloha zany dia mbola tsy fantatra hoe sambo avy aiza ty sambo izay miarany fahavakisany ao amin'ny aserana tsavony atomasina ity Lasa nolotsotra ny tany sekoly ny OPP nitsilazaina izay fanampiasain'ny sekoly nandritra ny taona maro tany fanomezana ny nandrenana ny OPP nitsilazaina raha nambarany taretsekoly nilaza ho misy tompony anefa izany noho ny tatiaoriana ka antony tsy maintsy hanesorana ilay OPP eo amin'io toerana io tsy misy afa-tsy anefa no sekolympanjakana misy eny amin'ny fokontany izay anaran'ireo komina mandidina raha ny fitarainandreo mponina naridra tiana sy omegarina ivjaonana nanangona ny vaovao Misedra olana eo amin'ny fananatany ny OPP tokana eny amin'ny fokontany sy lazaina. Efa niforona ny taona 1977 serivo ilay OPP ary tany fanomezana no nanorenana azy tamin'izanitra ny fanazavana. Misy milaza ho tompon'ny tany niorenan'ny sekoly anefa taty aoriana raha nambarany taletsekoly ka tsy maintsy hialy eo ny sekoly. Misy fetraikany eo amin'ny sehatry ny fampianarana any an-toerana anefa izany. Raha toa ka efajato no isan'ny ankizy eo anivon'ny fokontany tokony hiditra eo amin'ny OPP, ny 50% ihany no tafiditra an-tsekoly noho ny fahampiany ny efitra fampianarana. Tsy mbola nahazo fanampiana ary tsy mbola nisy fanamboarana anefa hatramin'ny ela ihany koa anefa ny sekoly raha nambarany taleha hatrany. Ny olana sedrainay izany resaka raha tena amin'ny ventiny dia resaka sekoly satria ity tamy misy any aty izany a dia neverina fa hoe don kanefa ankehitriny izany a nisy resaka atitany tato amin'ny ilany dia tafiditra lasa amin'ny anaran'ilay olona anankiray titra izany a ty sekolinay ity dia izay izany raha ny tena marina tsy anay ilay sekoly kanefa iady ministera dia ny problema koa izany a misy olona tonga foana izany eto aminay dia makasony dia hoe anao sekoly dia nefa alaina sary fotsiny izay dia alaina fotsiny sonia dia tsisy tanteraka hatramin'izao tsy mbola nisy anefa ny toerana hahafahana mamindra ny toeram-pampianarana raha nambarany taletsekoly tsy afaka mitady fanampianarabola avy amin'iray aman-dreny koa ny sekoly na hitadiavana tany na andrenana sekoly vaovao noho ny fahasahiranana isa tokantrano Eto amin'ny OPP tsilazaina no anisan'ny OPP sahirana indrindra tsy amin'ny komina Ambohijanaka mbola maro dia tena maro iray aman-drenin'ankizy sahirana ara-pivelomana maro ny sasany mandeha mianatra ary tsy misakafo a dia izay no nahatonga anay hoe alao atomboka eto amin'ny OPP tsilazaina ilay hetsika ataonay Nisy ny fanampiana ara-tsakafo ny fanolorana fitaovan-tsekoly natolotra ny fikambanana tsy miankina iray ho an'ny mpianatra rehetra eo anivon'ny OPP tsilazaina androany entina anohanana ireo mpianatra sy ny ray aman-dreniny tsy ampy iraika amin'ny 20 miliara ariary ny tetibola ilaina nanatanterana ny ady amin'ny valalanjian'ny faharoa raha nitatitry ny fandaharanasa ny firenena mikambana misanany fambolenana ny FAO hiato ny fampiasana fiaramanidina amin'ny famendrana fanafody hiadiana amin'ny andiam-balala amin'ny farany volana febroary izao raha toa ka tsy miampy ny tetibola amin'ny ady ho hiatrany teo anivon'ny FAO miandry ny fandraisana anjara ny fanjakana amin'ny alala ministera ny fambolena noho izany ny FAO amenona io vola
ilaina hifanajajiana iarahana mianatra lala sosio miagarina efitrano. Tokony mpitohitsy akiato mandritra ny telo taona ny ady atao amin'ny andiam-balala mba hampahomby azy hafana manafoana ny valala raha nitatitry ny fandaharanasan'ny firenena mikambana momba ny fambolenina na ny FAO. Tsisy ny andiam-balala ao anatin'ny 50 taona raha vita araka ny tokony ho izy io ady tsy akijanona io. Vao maika mantsy mampitombo ny atodim-balala ny fijanonjanona ny famonoana ny valala. Velaratany manodidina ny 3.5 hektara isan-taona no tokony diovina hoy ny FAO. Velaratany 2 hektara no efa voadio nandritra ny tapany voalohany tamin'ny ady amin'ny andiam-balala nanomboka ny volana oktobra. 5 hektara kosa ny tokony ho voadio mandritra ny andiany faharoa izay andalam-panatanterahana amin'izao fotoana izao. Ny tsy fahampian'ny tetibola nefa no olana hina mpikatso ny ady amin'ny andiam-balala hoiatrany ny FAO. Mbola mila vola mitetina 20 miliara ariary mantsy vao afaka tanterahana araka ny tokony ho izy ny andiany faharoa amin'ny ady amin'ny andiam-balala. Tsy maintsy ato ny fampiasana fiaramanidina amin'ny ady amin'ny valala amin'ny faran'ny volana febroary avy izao raha toa ka tsy mahita vidiram-bola ny ministera sy ny sehatra miady amin'ny andiam-balala. Miandry ny anjara biriky ny fanjakana ny FAO ahafahany ho fampiasana fiaramanidina io mitohy. Nanatanteraka fanaovan-tsoany amin'ny hanomezany ny anjara fanampiany amin'ny ady amin'ny andiam-balala androany ny ministeran'ny fambolenina. Mitentina 800 000 tapitrisa sy 1 miliara ariary ny vola omeny amin'izany. Misy tompona andraikitra ambony isa roa amin'izao fotoana izao fantatra fa tafiditra amina tambajotra na mpanadio ombiala hatra amin'ny faritany ny mahajanga teo aloha hoy ny komanda ny sirgiena ny antoerana efa mandeha ny famitorana fanamboroso amin'ny fisamborana azy ireo. Ankoatr'izay taratasinombina fiby miisa 80 tsy ara-dalàna notrahatehaky ny zandary tao anatin'ny 3 volana farany taona 2020 teo. Fiba tsy ara-dalàna miisa 50 ihany koa amin'izao no ifatratehaky ny zandary amin'ny antoerana fanatiadiana eo amin'ny isany megarina efitsanina. Nisy tamin'ireo omby nanana taratasy tsy ara-dalàna ireo no efa tao anaty fiara saika hitondra azy ireo aty Antananarivo no tratra ny zandary. Olona 5 no nosamborona vokatra izany ka tao anatin'ny delegeny boriborintany izay nampidirana ponja. Ankoatra ny tranga tsy ara-dalàna tao manerinerina izay nahatratrarana omby miisa 70 tsy ara-dalàna nefa nahitana tranga hafa ihany koa tany mampikony sy tany analalava. Etsika manokana manoloana ny firongatry ny alatr'omby tamin'ny faritra maro sy iadiana amin'ny famotsiana omby alatra no nandraisana ny fepetrany amin'ny sinyny fanaraha-maso enjana ireo omby rehetra mivezivezy ao amin'ny faripiadidian'ny zandary ao Mahajanga hoy ny lehibeny. Vokatry ny fanangonam-baovao sy ny fanadidiana nataon'ireo zandary mbola misy ihany koa amin'izao fotoana izao fiba tsy ara-dalàna trahatehaky ny zandary ao Mahajanga. Eo amin'ny 80 eo ny omby fiby valo amin'ny 80 ny tantekinay fa amin'izao fotoana izay misy fiby koa, misy fiby tranteka 50 miaraka amin'ny kavin'omby 50 miaraka amin'ny pince fametrahana azy tranteknay koa andanana manao ny enquête ny famitorana izay amin'izao fotoana izao. Fa ty misy zavatra anankiray, misy aferana réseau tambazotra ny famotsiana alatr'omby goavana zany ao anatiny nanaovanay famitorana amin'izao fotoana zao. Efa sako eto ny tena amin'io satria efa misy prof azonay, efa nisy olona nataonay famitorana tsoena angamba mety hoaininareo ny vaovao mikasika an'io. Tena olona tompona andraikitra ambony ao anatin'io amin'ny faritra any amin'ny aiksa faritanyny Mahajanga. Nitarika tamin'ny fitokonan'ireo mpamonomby sy ireo mpandraharaha tao amin'ny abatoara tao Mahajanga ny herinandro lasa teo ny fisiny ny fanagiazan'ireo omby sy taratasin'omby tsy ara-dalàn'ireo. Isorohana ny fampidiran'omby tsy ara-dalàna ao amin'ny abatoara ao Mahajanga arak'izany dia tsy misy mahazo mampiditra omby maraina intsony ireo mpandraharaha. Tsy maintsy amin'ny hariva ihany no ampidiriny ireo omby ahafahana mamerina ny fanaraha-maso ny maraina mialohan'ny famoahana hoy hatrany zandary any an-toerana. Ankoatr'ireo no hamafisina ihany koa ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ireo fiara be mpitondra omby indrindra ireo eny amin'ny lalam-pirenena. Iny fanadidiana ihany koa no entsika mamarana ny fampahalalam-baovao ankasitrahana isika na araka izany sy hatramin'ny farany azadinoana ary ny fandaharana ny aty aminay ao aorian'izao fampahalalam-baovao izao izay itondran'ny ekipa ny aty aminay moa izany antsika any Antsamarifozy izany tena kosa mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.